Fadarana ho an'ny ankizy. Ianarana soratra masina. Izaratra pako fa diay atamata. Diay Andriamanitra. Miarahaba ny ankizy kely rehetra indray amin'izao fotoana izao. Lesona fahafito ambin'ny folo isika androany, mitondra ny lohateny hoe Hampiasa sa hanary. Mahafinaritra be ny tantara izay hoenontsika androany satria ny ankamaroan'ny ankizy kely rehetrarehetra dia tia milalao daholo, fa andao alohantsika mamaky baiboly. Mpitoroteny toko 8:10. Inona ny voalazan'ny mpitoroteny toko 8:10? Izay rehetra azon'ny tananao atao dia ataovy amin'ny herinao. Inona tsara ilay lohateny teo? Hampiasa sa hanary. Hiresaka betsaka momba ny fanomezam-pahasoavana sy ny fanompoana isika. Ka ho ampiasainao sa ho arinao izany. Tao alohantsika hiaino tantara toy ny mahazatra. Alaiko ty, ozy le ankizilahy kely anankiray. Sady tsikitsiky be, tena mbola tsy nisy ohatran'izany mihitsy izy. Tena meny le vola. Inona ozy izy nareo no alainy? Ty ankizilahy kely ty dia efa te hividy bisikileta foana hatramin'izay ary bisikileta tena hoe manokana. Tena efa nitsiriritiny hatry ny ela ty bisikileta anankiray ty. Dia ahoana ozy izy le mpivarotra, ahoana tsara hoe? Dia alaiko aty, vidiko ty. Dia jereny le mpivarotra, nanisany vola izay natoditra le tovolahy izy. Ampy tsara ny volan'se, sady gagagaga le mpivarotra satria ankizilahy kely manana vola be, lafolafo ihany ny vidin'le bisikileta. Efa vita tsara io, tonga dia azonao taingenana io, efa namboariko tsara mihitsy io. Dia niatokatoka ilay tovolahy kely, sady tiako ane izy ty tena efa ela nandreko ananana izy ty. Nanao asa maro be izay vao azoko ty, nanety bozaka matevina be, niambina zaza be koretaka be, tena manahirana be ny mitaiza azy.
nampirina ny fitehirizana entana ohatrany hoe garaza izany na nasa tomobila ny dadanay imbe dehibe mihitsiny farany dia voangoko ihany ny vola tokony hividianako an'ity ka dia faly sady mijery an-dady izy no tsikitsiky. Faly ihany koa dada satria nahazo bisikileta izay tena tiany ty zanany ty ary tamin'ny volany. Fantatry dada tsara mihitsy ny fotoana lany sy ny herim-po lan'ity zasy ty zanany ty ny fidanana an'ilay bisikileta. Isan'andro dia ao amin'ny garage no apetraky ty zanany ty ilay bisikileta. Fafana madio tsara mba angirangirana ary dia tena mangirana ane izany ohatrany hoe vaovao foana. Dia tsy mba napetrany amin'ny tany fa sao dia vaky ny pneu fa nahantony. Dia tsara be izy ty dada, tena tiako ane izy ty tena ngamba dia tsy ho tangenako mihitsy izy ty dada fa tena tiako ery ny mijery azy. Dia lasy dada namonjy nipetraka teo akaikin'ity sanany ty. Tsy dia tsara loatra izany hevitra ao izany anaka. Raha vao tsy ampiasainao manko io bisikileta io dia tsy misy ilavana azy intsony, ho very io. Na dia mipetraka eo ary io eritreretinao hoe mipetraka eo dia ho arafesina io. Rehefa ny zavatra anankiray ny tsy miasa mihitsy dia ho arafesina. Ny menaka amin'io maina ary tsy iodina intsony. Ary ohatr'izany foana anie ny zavatra rehetra. Raha vao tsy ampiasainao dia vao maika miasimba. Dia tsy ny bisikileta ihany fa ny talenta sy ny fanomezam-pahasoavana rehetra. Izay rehetrarehetra nomen'Andriamanitra anao dia tokony ampiasainao. Mahamenatra anie izany hoe nomen'Andriamanitra fanomezam-pahasoavana ianao dia tsy nampiasainao mihitsy ilay izy dia verivery fotsiny. Tonga teny nitsambikina naka ny bisikileta n'ity tovolahy ity ary nitaingina an'izany dada aza amin'ny teny intsony ianao fa azoko loatra ny tianao lazaina. Tena azoko loatra. Manomboka izao dia ho taingenako foana ity bisikletako ity. Ary ny zavatra rehetra izay ananako dia ho ampiasaiko na volako ny fidianana azy na tsy volako ny fidianana azy. Ary ohatr'izay koa ny talenta izay nomen'Andriamanitra dia ho ampiasaiko koa. Dia nandinika ny fiainan'ity tovolahy ity. Dia izay rehetra talenta nomen'Andriamanitra azy na mozika, na manoratra, na mandahateny, na mandamitrano dia nataony foana isan'andro mba tsy ho very. Isika rehetra ihany koa dia mitovy amin'izay raka izy. Andriamanitra dia manome fanomezam-pahasoavana, manome talenta manokana ny ankizy tsirairay avy. Hono araka izy mba teneno hoe mba valio kely any amin'izay toerana misy anareo any. Inona ny talentanao? Fantatrao ve hoe inona ny talenta nomen'Andriamanitra ao anao? Mitendry gitara ve ianao? Mitendry piano ve ianao? Mihira ve ianao? Manao tsinjery 12 ve ianao? Mahay mitantara amin'ny olona ve ianao? Na tantara anaty baiboly na tantara ny fiainanao andavanandro tany am-pianarana dia voaverinao ve? Mahaliana ve? Fanomezam-pahasoavana izany rehetrarehetra izany. Fa ny masina dia manome fanomezam-pahasoavana ho antsika rehetra. Ny reny mpitsabo ireny, mpampianatra, mpitory-teny, mpaminany, ny fahaizana mangoraka raha ohatra ka mahita ankizy mpangataka ianao ka mangoraka ny fonao dia fanomezam-pahasoavana koa nge ireny. Mampahery raha misy olona tsy afaka fanadinana sao ohatra dia ampaherezana ny mizara. Raha misy olona nona dia mizara ny kodehanao ianao. Fanomezam-pahasoavana daholo izany
ny finoanao an'Andriamanitra ka nahatonga anao nanolo tena teo amin'ny ranobatisa na hoe tapa-kevitra hanolo tena hanompo an'Andriamanitra, fanomezam-pahasoavana daholo izany, tsy mandeha ho azy izany hoe manaraka izay lazain'ny dada sy neny, fa misy fanomezam-pahasoavana. Ka ny ankizy rehetra androany dia asaina mba hamantatra ireo fanomezam-pahasoavana sy talenta izay nomen'Andriamanitra azy ireo, ary hitondram-bavaka ihany koa. Fa rehefa ampiasainareo ireny talentanareo ireny dia vao maika mitombo ary miamahay ianareo. Fa raha tsy ampiasainareo ny talenta izay nomen'Andriamanitra anareo dia vao may ho very izy ireny. Ohatra hoe nahay nanambatra fiara be ianao tamin'ny mbola kely, manambatambatra kilalao, fa rehefa avy eo tsy nampiasainao intsony ilay izy dia lasa tsy mahay intsony ianao, kanefa mety hitranga ny hoe lasa mpanamboatra tomobila tena izy mihitsy ianao, satria nanohy foana ianao ary nanao ary me zava-misy, me réel ny zavatra kilalao ataonao. Lasa tsy kilalao intsony izany fa lasa fanomezam-pahasoavana, tena lasa hitadiavam-bola mihitsy ilay izy rehefa avy eo, na koa fanomezam-pahasoavana hanasoavana ny hafa na hanompoana an'Andriamanitra mihitsy ilay izy rehefa avy eo. Tsarovy ankizy fa tsy misy na dia iray ara olona tsy manana fanomezam-pahasoavana, manana fanomezam-pahasoavana daholo ny olona rehetrarehetra. Ka dia averiko ihany, fantaro hoe inona ny fanomezam-pahasoavanao, soraty, ranketo an-tsoratra, mety maromaro izy ireo, fa fantaro hoe inona ny zavatra tena hainao ary mora hainao ary tenenin'ny olona aminao ihany koa fa fanomezam-pahasoavanao. Dia ny firariako androany dia engany ankizy rehetrarehetra mba hampiasa fa tsy hanary ny fanomezam-pahasoavana sy ny talenta izay nomen'Andriamanitra azy ireo. Hitondram-bavaka anareo ary ankizy. Jesosy malalo, misaotra anao izahay efa nomenao lesona androany momba ny fanomezam-pahasoavana sy ny talenta. Jesosy eo ampio izahay mba hamantatra azy ireny ary ampiasa azy ireny, ampandrosoanay ny tenanay, ampandrosoanay ny fiangonana, mba ampandrosoanay ihany koa ny asa fanompoana. Dia apetraka feno eo am-palatananao ny fanatontosan'ny ankizy tsirairay avy an'izany. Misaotra indrindra Jesosy eo. Amen. Na hainao teo Fandarana ho an'ny ankizy. tsy hay Andriamanitra. Ianarana soratra masina. Izay atapako fa iay atamata. Tia Andriamanitra. Tia Andriamanitra. Tia Andriamanitra. Tia Andriamanitra. Tia Andriamanitra. Tia Andriamanitra.